Zavatra dimy tian'Andriamanitra ho fantatrao. Voalohany, tsy hadinony ianao. Mety manadino ny zana-minono va ny vehivavy, ka tsy hamindra fo amin'ny zanaka naloaky ny kibony? Eny, mety manadino ihany izy, fa izao kosa tsy mba manadino anao. Isaia toko faha-49 ny andininy faha-15. Faharoa, tsy manary anao izy. Ary Jehovah no mandeha eo alohanao, ary Izy hiaraka aminao. Tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Koa aza matahotra na mivadi-po. Deoteronomia toko faha-31 ny andininy fahavalo. Fahatelo, N'inon'inona mitranga, hamatsy anao Izy. Fa Andriamanitro hahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny haren'ny voninahiny, ao amin'i Kristy Jesosy. Filipiana toko fahaefatra andininy faha-19. Fahefatra, tsy misy tokony hatahoranao satria eo anilanao Izy. Aza matahotra na mivadi-po fa momba anao Aho. Ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Fahadimy farany, tsy misy zavatra sarotra Aminy. Indro izao no Jehovah Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Jeremia toko faha-32, ny andininy faha-27. Raha nahafinaritra anao video io dia aza misalasala mi-liker, mi-commenter sy mi-partager. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy mba hahita video be dia be tahaka izao dia manome fotoana antsika amin'ny herin'io toy izao indray. Veloma tompoko!